miarahabanao manaraka ity fandaharana ity. Ny loahevitra sika androany dia mitondra hoe Jesosy sy ny ray aman-dreny miara-miatrika ny fitezana. Jesosy sy ny ray aman-dreny miara-miatrika ny fitezana. Alohan'ny andinesika izany loahevitra izany, manasanao ivavaka isika. Andriamanitra Ray Masina, misaotra anao zahay noho ny fitantananao anay afaka manatanteraka izao fandaharana izao. Da io zany mba hitondra soa ho ny tokantrano tsirairay avy ary ny fanahy masonao hitarika ny zava-rehetra izay atao. Koa dia mamondra fo aminay ianao, mamelany erika satria olombelona malemy sy manana olana ihany izay kapanota. Tonononay ny anaran'i Jesosy zany vavaka izany. Amen. Jesosy sy ny ray aman-dreny miara-miatrika ny fitezana. Jesosy sy ny ray aman-dreny miara-miatrika ny fitezana. Misy mpanoratra malaza iray atao hoe Grudem ao amin'ny boky iray soratany izay mitondra lohateny hoe Christian Ethics. Dia izao no voalazany amin'izany boky izany manao hoe ny ray aman-dreny dia manana hery miasa mangina goavana amin'ny taranaka amin'ny fandimby. Ary izay no mahazava-dehibe ny andraikitra miandry ny ray aman-dreny. Izany indrindra no tokony tsy hanaovana tsirambina ny fitezana, hiankina ny zavatra be dehibe io lafiny io. Amin'ny maha-olombelona asika nefa dia tsy tanteraka isika, manana ny fahalemesika isika, ary tsy tanteraka manoloana izany fanabeazana tonga lafatra izany. Eo indrindra isika no tokony hanana fifandraisana manokana sy eto kokoa amin'ny Kristy. Izany tombosoa azo amin'ny fifandraisana manokana amin'ny Kristy izany no hiresantsika androany. Voalohany dia izao, manana toerana lehibe mandrakariva manoloana ny sehatry ny fitezana Andriamanitra. Andriamanitra dia manana ny mampiavaka azy manokana. Tena manoatra lavitra noho ny ray aman-dreny tokoa aza raha ny fiheverana azy. Toy izao no voalazan'ny Baiboly ao amin'ny bokin'i Isaia 7:7, andiny 5:10. Isaia 7:7, andiny 5:10. Toy izao no vaky ny teny vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mety manadino ny zanany va ny vehivavy ka tsy mamindra fo amin'ny zanak'alokin'ny kibony? Eny, mety manadino ihany izy, fa izaho kosa tsy mba manadino anao. Izany no ahafahasika milaza fa ny fitezan'Andriamanitra no modely faratakina amin'ity resaka fitezana ity. Ao amin'ny ten'Andriamanitra dia misy loharano tsy mety ritra amin'ireo toromarika tapitrohatra ny amin'ny fitezana. Andesika ijery andiny vitsivitsy amin'izany. Ohatra ao amin'ny Timoty 2:7 ka ny 2:9. Timoty 2:7, 2:9. Vakisika izany teny izany no ny anaran'i Jesosy. Izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanotsiana izay diso, ho fitezana amin'ny fahamarinana. Mazava ny tenin'Andriamanitra, fitezana amin'ny fahamarinana. Zava-dehibe ry havana ny fitezana, ary tsara izany manana ny tenin'Andriamanitra ho fitezana ny ankizy. Ka aporisihana isika ray aman-dreny mba hianana izany tenin'Andriamanitra zany eo amin'ny fitezana, ka miara-miasa amin'Andriamanitra isika amin'ny alalan'izany tenin'Andriamanitra izany. Ankoatran'izany dia tiako ny manambara amintsika fa Jesosy dia manampy be dehibe ny ray aman-dreny amin'ny fitezana. Fomba fanao tamin'ny kolotsaina jiosy ny mitondra ny zanany makeo amina mpitondra fivavahana. Ny ray aman-dreny zany mitondra ny zanany eo amin'ny mpitondra fivavahana. Andray ohatra anankiroa isika dia Jesosy ny voalohany ao amin'ny Luka 2:2, ny 2:12. Luka 2:2 ka ny 2:12 izay manao hoe ary rehefa tapitra ny andro fidiovana araka ny lalàn'ny Mosesy dia nitondra azy niakatra tany Jerosalema izy mba hatolotra ho an'ny Tompo. Natolotra ho an'ny Tompo zany Jesosy. Ary fantatsika tantara fa nisy mpitondra fivavahana nandray azy mivady miaraka amin'ny Jesosy tamin'izany fotoana izany.
ohatra anankiray voalaza anaty baiboly ihany koa dia ao amin'ny Matio toko 7:10 ka 7:7 Matio toko 7:10 ka 7:7 manao hoe ary tamin'izany dia nisy zazakely nentina teo amin'i Jesosy mba hametrahany tanana sy hivavahany ho azy. Ireo andiny ireo dia mampafantatra antsika fa tokony tsara misy ho ray aman-dreny ny mitondra ny zanany eo amin'ny tompo. Ny fihetsiky reto ray aman-dreny reto dia tena mitondra lesona sarobidy ho an'ny ray aman-dreny rehetra. Tsy mora ny fiaikana miandry ny ray aman-dreny ankehitriny. Isika zao dia mbola tokony hanao bebe kokoa mihoatra noho ireo ray aman-dreny voalaza ato anatin'ny baiboly. Ka ilay loha hevitra antsika aminazy hoe miara mitaiza amin'Andriamanitra isika dia io ihany ny fomba nitokana azontsika fahombiazana eo amin'ny fitezana ireo zanantsika ireo. Mahaliana hafatratra ny hery nanosika ireto ray aman-dreny voalaza ato amin'ny Matio toko 7:10 ireto. Maro ireo mpitondra fivavahana nisy tamin'izany fotoana izany. Maro ireo kalaza amin'ny fahalalana sy ny fahaizana ny tenin'Andriamanitra. Kanefa nifidy izy reto ny hitondra ny zanany eo amin'ny Jesosy. Zava-dehibe zany. Mipetraka ao zava-dehibe misy zany safidy ananan'ny ray aman-dreny zany. Ary amporisina ny ray aman-dreny rehetra mba hanana izany safidy manokana izany izay mitondra ny zanaka ho eo amin'ny Jesosy. Amin'ny fomba tsy takatry ny saintsika misy no hidiran'ny Andriamanitra an-tsehatra eo amin'ny lafiny rehetra ao amin'ny fiainantsika. Ato amin'ny ten'Andriamanitra zao dia misy antso ataon'ny apôstôly Paoly ao amin'ny Efesiana toko 4:1. Efesiana toko 4:1 manao hoe fakisika amin'ny anaran'i Jesosy anaka manekeny ray sy ny reninareo amin'ny tompo fa marina izany. Toromarika ao amin'ny ten'Andriamanitra izany. Ilay teny hoe tompo dia tena misy heviny lehibe amin'ny fiarahantsika amin'Andriamanitra. Ahoana ary moa no hatanteraka izany fankatoavana ao amin'ny tompo izany? Io arakaraky ny fitondrantsika ireny zanantsika ao amin'ny tompo no hatanteraka izany. Solomona dia nilaza ao amin'ny ohabolana toko 2:9 manao hoe zaro amin'izay lalana tokony aleny ny zaza ka na rehefa antitra aza dia tsy hiala amin'izany. Zaro amin'izay lalana tokony aleny ny zaza ka na rehefa antitra aza izy dia tsy hiala amin'izany. Ten'Andriamanitra manentana antsika ray aman-dreny zany mba hametraka ny ankizy eo amin'ny lalana tokony aleny. Tokony hodinina tsara zany izay ten'Andriamanitra izany ary tokony handraisantsika ray aman-dreny lesona. Resaksika eto hoe zaro amin'ny lalana izay tokony aleny. Ahoana moa izany lalana izany? Hoy izy ny Jaona toko 4:4 Jaona toko 4:4 manambara an'izany ten'Andriamanitra izany. Fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy Jesosy taminy izaro ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny anarako. Jesosy zany no lalana sy fahamarinana. Ka raha miteny ny ohabolana hoe zaro amin'izay lalana tokony aleny zaza dia zao miarana amin'ny Jesosy manabe amin'izany zaza izany. Ireo andalan-teny rehetra voalaza ao amin'ny baiboly ireo dia maneho amintsika hatreto fa tena ilaina ny miaraka amin'ny Jesosy eo amin'ny fanabeazana. Andao sika hanao tahaka ireo ray aman-dreny mitondra ny zanany nakeo amin'i Jesosy. Entina eo amin'i Jesosy ny ankizy. Ary mety mieritreritra isika hoe ny reny ihany no mitondra ny zany teo amin'i Jesosy. Fa ao ka ho fantatsika fa ny kolosaina nisy tamin'izany fotoana izany dia efa nahazo alalana tamin'iray mpianakaviana ireto reny reto matoa afaka mitondra ny zanany ho eo amin'i Jesosy. Ny ray aman-dreny mihitsy zany no miara fidy ny hitondra ny zanaka eo amin'ny Kristy. Ka ny lohahevitra resantsika moa dia ny hoe Jesosy sy ny ray aman-dreny miara-miatrika ny fitezana. Jesosy sy ny ray aman-dreny miara-miatrika ny fitezana. Arakaraka ireo fanadihadihana nataontsika tery aloha dia hitatsika sy tsapatsika fa tsy azo ialana ny fanabeazana miaraka amin'ny Kristy. Ary Andriamanitra amin'ity lafiny anankiray ity dia manome ny heviny momba ny famaizana ihany koa. Ilaina ny famaizana ho an'ny ankizy. Zany dia tsy ambarahatelo lehibe ho an'ny fitezana. Ao amin'ny Efesiana toko 4:1 Kristy dia zao no ambarana. Efesiana toko 4:1 dia zao no ambarana. Amin'ny anaran'i Kristy ary ianareo ray aza mampitezitra ny zanakareo
fatezao amin'ny famaizana sy ny fanarana ny tompo izy. Ianareo ray aza mampatezitra ny zanakareo, fatezao amin'ny famaizana sy ny fananarany tompo izy. Ao amin'ny Hebreo 12:17, Hebreo 12:17 dia hoy ny ten'Andriamanitra afaka isika amin'ny anaran'i Jesosy ihany. Famaizana no antony aretanareo. Andriamanitra mitondra anareo tahaka ny zanaka. Fa aiza moa zay zanaka tsy faizindray? Andriamanitra mitondra anareo tahaka ny zanaka. Na dia io aza ireo famaizana zay atao, ny tsara indrindra ry havana malala dia miaraka amin'ny Jesosy. Misy boky anankiray zay manampy asika amin'izany lafiny izany, dia boky anankiray atao hoe fanabeazana kristianina nosoratan-Ramatoa Ellen White. Dia izao no vaky ny teny amin'izany boky izany, manao hoe tonga tetỳ tany Kristy mba haneho izany firamatra tsara indrindra natao tratrarina izany, mba haneho ny tokony mahizy ny olombelona tsirairay avy, ary koa haneho aminy fa rehefa mandray an'Andriamanitra amin'ny alalan'izy ireo dia ahita fiofana. Raha fitinina ry havana dia toy izao no amitianantsika azy: miasa mandrakariva manoloana ny sehitry ny fitezana Andriamanitra. Faharoa, Jesosy dia manampy be dia be ny ray aman-dreny ny fitezana. Ary fahatelo, Andriamanitra dia manana ny heviny fa ny famaizana dia tokony hifanaraka amin'ny fananarany tompo. Izany hoe ao amin'ny lafiny rehetra amin'ny fitezana misy zany dia ny tsara indrindra ho antsika dia ny miaraka amin'ny Kristy. Koa miraly aho raha miraly mba hananantsika izany safidy tsara izany, miara mitaiza amin'ny Kristy ireo zanatsika. Ny tompony eo mombantsika mba ho tanteraka amin'ny tokantrano tsirairay avy izany fitezana miaraka amin'ny Kristy izany. Aoka ny ray aman-dreny rehetra hanana izany safidy izany. Amen. Miaraka hivavaka isika amaranasika ity fotoana ity. Tompo Andriamanitra, misaotra anao zay ny amin'ny lesona sarobidy nomenao tamin'ny alalan'ny teninao. Tahio ny ray aman-dreny tsirairay avy mba hiara-miasa aminao amin'ny fitezana, ka dia mba ho fitezana manome voninahitra anao sy akasitrano amin'ny seza fiandiananao ny fitezana hisy ao amin'ny tokantranonay tsirairay avy. Ny fiadananao dia hitoetra amin'ny tokantrano rehetra izay mihaino sy manaraka izao fandaharana izao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.